Fa tsy sahiko lazaina an'izay marary ahy. Mirotsaka ny ranomasoko indraindray. Fa ianao no mba izarako, itantarako ny fiainako. Azo raisina izy hoe évangélique nefa koa azo raisina ho hiram-pitiavana. Nefa koa zay miezaka mampahafantatra foana zay hoe amin'Andriamanitra koa ny tena fitiavana e. De mizara tsy hoe ho anao irery aho fa manana le fitiavana ianao de mizara ho an'ny hafa. Maro ny hira efa navoakanay ao anatin'izany izao ny tena ahafantaran'ny maro anay dia ny Ho Namako. Ao anatiny koa nefa misy ny izao ny efa nahitana clip ofisialy moa izany dia ny Ianao a, Iaverina a, misy koa ny hira sasany izay navoakanay tamin'ny sehatra malagasy dia ny mozika. Ao izany no tena ahitana ny mozikanay bebe kokoa. No omenao ahy. Zaho mino sy matoky anao aho. Dia zay ka dia andrasako zay fotoananao na mbola ho ela tsy manahy aho, tsy manahy aho. Hampivoatra ny tanora, ny hafatra avy aty aminay atombohy e, zay. Ny fiainana, ny fiainana zany ohatran'ny hoe énigme ny fiainana, de tsy maintsy misy voalohany io de misy farany foana, le farany no tanjona de dikan'izay tsy maintsy atomboka le izy zay vao tapitra fa ny fiainana tsy vitan'ny manonofy.